Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mahaiza mankasitraka. Misaora ny Tompo tamin'ireo soa efa nomeny anao. Araka ny ao amin'ny Salamo fahatelo amby zato andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Misaora an'i Jehovah ry fanahiko, ary aza misy adinoinao ny fitahiany rehetra. Mpandova ny fananany rehetra mantsy ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko fahadimy ambin'ny folo andininy faha-31 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy ny rainy taminy, Anaka, ianao eto amiko mandrakariva ary anao avokoa izay rehetra ananako. Mahaiza koa mifaly raha misy olona iray niova fo. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko fahadimy ambin'ny folo andininy faharoa amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa mety ny mifaly sy miravoravo, fa ity rahalahinao ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Vavaka isika. Ray ô, misaotra Anao fa tsapako fa niahy ahy tamin'ny fomba mahagaga Ianao. Ary midera Anao koa aho fa tsy mitsahatra ny fitiavanao te hamonjy ny very. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô, fiadanana e!